androany kosa ny masovoan'ny États-Unis eto Madagasikara no nankalaza ny fahasivy amin'ny 30 taona ny fahaleovan-tenany États-Unis tokony amin'ny 4 Jolay moa zany fanaroso tamin'ity voalohany volana Jolay ity nitondra vokatra mivantana ho amin'ny firenena malagasy ny fiverenana tamin'ny fitondrana voafidy ara-pomba demokratika izay no misongadina nandritry ny lahatenin'ny masovoan'ny États-Unis ntsakasatra Andrenarsosy Fenondroandre Malala. The first time that we have had an Independence Day reception at the ambassador's residence in 6 years, and the first time in as many years that a United States ambassador has had the honor of presiding over such an event. Eny taona lasa zay no nisy lanonana fankalazana ny fetim-pirenena Amerikanina farany tato amin'ny trano fonena ny masivo Amerikanina. Eny taona lasa ihany koa izay no nisy masivo Amerikanina farany afaka niambo ho nitarika lanonana toy izany teto amin'ity toerana ity. Izay no nanomboan'Andriamatoa Robert Iamate ny lahateniny teo anatrehan'ireo vahinina saina hanatrika ny fahasivy amin'ny 30 taona nanambarana ny fahaleovan-tena ny États-Unis. Nanamafy ity masivo Amerikanina ity fa vao herintaona monja no niverenana ny fiarah-miasany eo amin'ny Madagasikara sy Amerika dia efa betsaka sahady ny vokatra azo tsapahitanana. Ohatra amin'izany ny tombontsoa azo avy amin'ny fiverenany AGOA, ny asa goavana, ny mamita any fianaratsoa sy ranomafana andraisana fanampiana avy amin'ny USAID, ny Stony Brook University ary ny Corps de la Paix. Io no nahatonga an'Andriamatoa Robert Iamate ilaza fa nitondra vokatra mivantana ho an'ny firenena malagasy ny fiverenana tamin'ny fitondrana voafidy ara-pomba demokratika ary namafisiny fa hahazo fanohanana bebe kokoa avy amin'ny firenena Amerikanina izao fitondrana mijoro izao noho ny ezaka fanarenana fampitehina nandritra ny taona maromaro. Nilaza ity masivo Amerikanina ity fa mety hiteraka fahasaranana ihany koa ny fitondrana ao anatin'ny fanajana ny demokrasia saingy tsy mitovy amin'ny États-Unis Madagasikara satria manan-karena amin'ny fahasamihafana sady manana arena voajanahary maro sy mponina manan-talenta tokoa. Nitondra ny teny fiarabana ho an'ny gouvernement sy ny vahoaka Amerikanina avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka malagasy teto ny ministra ny raharaham-bahiny Ramatoa Atala Beatrice. Mialohan'ny lahateny moa dia natolotra ny sainam-pirenena Amerikanina no retolona ny hira-pirenen'ny tany rotota ny angaly izany rehetra izany ny Marine Security. Mampirisika ny mpitondra malagasy sy ny mpanao politika hiasa ao anatin'ny fanajana ny lalàna trany imasovoan'ny États-Unis nandritra ny lanonana fankalazana ny nazahoan'ny États-Unis ny fahaleovan-tenany teny Ambaranjana androany. Tsy maintsy mitranga amin'ny firenena demokratika ny olana politika saingy nanamafy ny fatokisany any Madagasikara anana ho avy maro toerana sy anjakan'ny demokrasia i États-Unis no mariana andraony ihany koa ny herintaona ny verenany ny fiarah-miasa feno teo amin'ny États-Unis sy Madagasikara indray tao aorian'ny fividianana tamin'ny taona 2010 sy 2020. Tao anatin'ny herintaona tsy nitsanto ny tombontsoa ara-toekarena azon'ny malagasy vokatry ny fiverenan'ny tsenan'ny AGOA indray hono masoivon'ny États-Unis miasa eto Madagasikara Robert Iamate fanazavana amin'ny fanasapeny Joël Ranjato Alvelo. Nankalazaina androany fahasivy amin'ny 30 sy 200 taona ny fahaleovan-tena ny États-Unis teny anivo ny masoivon'ny États-Unis eto Madagasikara raha ny 4 Jolay no tena daty hanamariana izany. Naneo ny hafaliana tamin'ireo olona nasaina ny masoivon'ny États-Unis ny amin'ny fahafahana manantanteraka indray ny fankalazana taorian'ny 9 taona tsy nisiny izany teto Madagasikara vokatry ny krizy. Efa maro nefa ireo vokatra ara-toekarena azo raisina tanana vokatry ny fiverenan'ny fiarah-miasan'ny firenena rotonta tao anatin'ny herintaona hoy ny masoivo Robert Iamate. Nitondra vokatra mivantana amin'ny fiverenan'ny Madagasikara amin'ny fitondrana ara-pomba demokratika ka isan'izany ny fiverenan'ny AGOA. Just 1 year ago, AGOA eligibility was restored,
nitondra vokatra mivantana tokoa ny fiverenana tamin'ny fitondrana voafidy ara-pomba demokratika sy ny fanavaozana niezaka ho fanajana ny zon'olombelona taoriana voafidy ny filoha rajonary mampianina eritaona lasa zay dia namerenana ny Madagasikara ho anisan'ireo firenena mahazo ny tombontsoa amin'ny AGOA. Ankehitriny eritaona teoriana dia efa manomboka mijoka ny vokatra nen'izany fiverenan'ny AGOA zany Madagasikara. Ny aiky ny masivony États-Unis fa tsy ho mora ho an'ny mpitondra voafidy ny anarana ny antsana raha toe-karenan'ny lovainy taorian'ny krizy nandalovan'ny fireneny. Na tsy mbola hita miariary aza ho izy ny vokatry ny asa dia efa manomboka tsapa tsy kelikely kosa ny fivoarana. Nambarany ihany koa fa tsy ilaozan'ny olana politika ny fitantanana demokratika fa ny zava-dehibe dia ny fanajan'ny mpitondra sy ny mpanao politika any lalàna. The motion of déchéance was a constitutional process which we followed very, very closely. Motion de déchéance moa lamina eny anivon'ilay fisarana mbola mpandrenana no misanana azy iny nanara-maso akaiky zay dia iny moa zany ny fanapa-kevitra navoakan'ny CC lavina ilay izy dia amiko tokony vitatreo zany resaka satria efa nivoaka ny didiny zany dia tokony manaraka ny na ny eo amin'ny tsolo-bavam-bahoaka na ny eo amin'ny fitondrana zay rehetra voakasika anatiny dia tokony manaraka an'izay fipetra zay ny tanjona ary ny ampirisihana dia ny hoe nijerena trany zay mahasoa ny vahoaka mahasoa ny Madagasikara satria fahitana anazy efa nanomboka efa eritaona sy tapany zany zay ny lamina vaovao fitondrana firenena dia ampirisihana ny toizana anajana trany ny fanjakana tandalana sy ny fanerasarana mazava sy mangarara eo amin'io androm-panjakana rehetra mba ahafahana miroso amin'izay tanjona efa napetraka tanatin'izay fitondrana zay fa zay dia manohana ny fanohizana ny fikatsahana trany zay mahasoa ny vahoaka malagasy sy mahasoa ny firenena. Tokony nandraisan'ny tsirairay lesona ny fifandroritana tao anatin'ny herinandro vitsy ka ahafahan'ny mpitondra mandinika ny fepetra anamafisan'orina ireo dingana efa vita hatramin'izay eritaona sy tapan'izay hoy ny masivony États-Unis. Isan'ny tetika asa mivaingana eo amin'ny fiara-miasan'ny firenena roa tonta ary andraisana fanampiana avy amin'ny USAID, ny Université Stony Brook, ny Corps de la Paix, ny ray fikambanana maro fiarovana ny tontolo iainana ao ranomafanina izay sady ahafahana mampitombo ny vokatry ny fambolena, mamorona asa ho an'ny mponina ary fanatsarana ny mponina ambanivohitra. Manana fanantenana lehibe amin'ny tanora malagasy ihany koa États-Unis raha ny fahitana ny fahazotoan'ireo tanora nahazo vatsim-pianarana Mandela Fellows. Androany no nankalazaina ny fetim-pirenena Amerikanina. Mbola afaka manantena ny hoavy eo amin'ny famarinan'ny toerana i Madagasikara raha toka voady ireo soatoavina demokratika manampy ary miara-miasa amin'ny fampivoarana fireneny États-Unis fa tsy mitsabaka amin'ny raharaham-pirenena malagasy akory no marina androany ny fankalazana ny fahasivy amin'ny 36 taona nahazon'ny États-Unis fahaleovan-tena raha ny teto Madagasikara. Noredonina teny amin'ny vila Philadelphia ny Star Spangled Banner hiram-pirenena Amerikanina manamarika ny tolom-piavotana ho an'ny fahaleovan-tena 7 taona lasa zay. Ny datin'ny 4 Jolay no fetin'ny Amerikanina ary androany no mariany zany. Efatry ny ela no fampararany firenena malagasy Amerikanina. Mbola manamafy izany ny fahavononana hanampy an'i Madagasikara amin'ny fampivoarana ny États-Unis amin'ny alalan'ireo tetikasa maro toy ny AGOA, ny USAID, ny Peace Corps sy ny sisa. Mbola afaka manantena ho avy maro ny toerana ny Madagasikara raha toka voazy ireo soatoavina demokratika hoy ny Masoivo Andriamatoa Robert Yamate. Just 1 year ago, AGOA nitondra vokatra mivantana tokoa ny fiverenana tamin'ny fitondrana voafidy ara-pomba demokratika sy ny fanavaozana niezaka ho fanajana ny zon'olombelona taoriana voafidy ny filoha rajonary mampianina eritaona lasa zay dia namerenana ny Madagasikara ho anisan'ireo firenena mahazo ny tombontsoa amin'ny AGOA. Ankehitriny eritaona teoriana dia efa manomboka mijoka ny vokatra nen'izany fiverenan'ny AGOA zany Madagasikara. is beginning to reap the benefits of this restored trade program. Tondra ny firarintsoa tamin'ny anaran'ny filoham-pirenena sy ny vahoaka malagasy ny ministra raharaham-bahiny Atala Beatrice izay notrono ny mpikambana eo amin'ny gouvernemanta sy eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika.
nandritra ny lahateny no mbola nanamariany fa miandrandra ny fanampian'ny firenena amerikana ny Madagasikara na eo amin'ny lafiny ekonomika sy sosialy zany nampatsiahy ny fiandrianam-pirenena malagasy ihany koa izy. Le soutien des États-Unis n'est plus approuvé. Ils ont salué et encouragé les efforts de réconciliation qui ont été entrepris pour y parvenir. Je tiens par conséquent à témoigner de notre reconnaissance envers la nation américaine d'avoir mis en avance l'importance de la stabilité politique, condition sine qua non de tout développement. Nous partageons également avec vous la primauté de la non-ingérence réciproque dans les affaires internes, afin d'honorer l'espoir mis par nos anciens respectifs dans une amitié sincère. Vonona ny hanampy sy hiara-iasa amin'ny Madagasikara hatrany États-Unis amin'ny lasin'ny fampivoarana ary manara-maso akaiky ny fivoaran'ny raharam-pirenena. Raha ohatra ny anay dia tena izay mihitsy fanehoana ny hevitra sy ny fahitana ny lalana mety ho azo izorana no tena ny fosana sy natao fa tsy sanatrin'izany manao ingérence na fitsabana amin'ny raha tokantrano Madagasikara mihitsy. Nanamarika ity fotoana ity kosa ny fahatongavan'ireo mpitsoka mozika avy amin'ny tafika an-dranomasina Amerikana na ny US Navy Band miaramila izay mana-talenta amin'ny fitendrena zava-maneno. Nanentan'ireo vahiny tonga maro nanotrana ny masoa ivo tamin'ny fety ny fahaleovantena. L'ambassade des États-Unis à Madagascar invite les dirigeants et les politiciens malgaches à agir et prendre des décisions dans le respect total de la Constitution. C'était lors de la célébration de l'Independence Day à Ambalanzan. L'ambassadeur Robert Tiamati a encouragé tous les malgaches à capitaliser les acquis politiques et économiques de Madagascar après ces 18 mois de retour à l'ordre constitutionnel. L'ambassadeur a exprimé sa confiance dans le développement économique ainsi que dans le raffermissement de la démocratie à Madagascar. Joël Ranzatorville. Les États-Unis d'Amérique célébreront dans 3 jours, le 4 juillet, le 239e anniversaire de son indépendance. Pour Madagascar, la cérémonie officielle a été organisée ce jour à la résidence de l'ambassadeur Robert Tiamati à Ambalanzan. L'ambassadeur a saisi l'occasion pour souligner la première année du retour de la coopération démocratique entre les deux pays. Selon l'ambassadeur, de nombreux résultats économiques et sociaux peuvent être relevés au cours de ces derniers mois. Entre autres, le retour de Madagascar dans l'AGOA, qui a engendré la création de milliers d'emplois jusqu'à maintenant. Sur le plan politique, l'ambassadeur reconnaît qu'il n'est jamais facile pour un dirigeant nouvellement élu d'hériter des pertes économiques de ces 5 années de crise. Selon ses dires, les résultats palpables ne seront pas tout de suite sentis par la population, ce qui peut engendrer des tensions de temps en temps. Et de citer comme exemple la motion contre le président votée par les parlementaires, qui est une situation normale dans un pays démocratique. L'important, selon ses dires, est que les dirigeants et les politiciens puissent discuter et négocier dans le total respect de la Constitution. Sur le plan social, les États-Unis ont déployé des efforts considérables dans la protection de l'environnement à Ranmafan, un projet qui a non seulement permis la restauration de la forêt naturelle, mais aussi la création d'emplois pour la population locale. L'ambassadeur des États-Unis s'est également montré confiant en l'avenir des jeunes malgaches.